Tadidiko misy nomination taloha lasa any amle olona tsy ampoizina le izy. Menatra tanteraka. Tsy mahajery akory satria ny vavany lasa aloha. Fa mba manana ihany humilité rehefa mba manana poste ambonimbony. Mahaiza manaja an'izany atao hoe fiaraha-miasa. Apetrao tsara ny fiarahana miasa fa tsy manambanimbany ny hafa, tsy mitondra lavitra izany. Satria ao anie le miteny hoe ah ianao tsy ampy expérience, eny ara fa ianao ampy ampy expérience fa inona nefa ny zavatra vitanao teo amin'le firenena ka nampatonga ny firenena nandroso nefa rehefa natao ny kaoty toa nilentika ihany le firenena par rapport amin'ny zavatra mitranga. Ka mba mila mandinika ihany re tompoko fa aza dia mba manao toetra ohatran'izany. Maromaro nareo manao toetra ohatran'izany an, amin'ny fomba fitondrana ny raharaham-panjakana. Sy any amin'ny orinasa eny na dia any amin'ny privé ara, satria manomboka mi-s'emerger zao ny tanora. Tena mi-s'emerger ny tanora ary ny tanora amin'izao fotoana izao an, izao kosa aloha tena ialako tsiny, fa ny tanora amin'izao fotoana izao nianatra, Ary ny ankabeazan-drahalahy, ny ankabeazan'ny tanora amin'izao, manam-pahaizana daholo. Manam-pahaizana ary tsy tsy manaiky lembenana. Ça, il faut continuer à avoir, de, avoir beaucoup de caractère qui ne lâche jamais. Fa reto le tady solution facile any ho any amin'ny politika de hoe lasa ministre bonheur an, reny ndray an, simba, zao teneniko an'laisany zany ry zalahy na ry zavavy, anisan'ny zavatra tsotra indrindra zany hoe tonga ministre zany, anisan'ny zavatra tsotra indrindra zany hoe tonga premier ministre zany, tena lazaiko anareo zany. Fa rehefa le jour nareo tonga eo dia manomboka eo nareo manisa andro hoe rahoviana no asorina eto. Fa raha misy asa hoe tena vetivetika dia vita. Dia izany asana premier ministre, asana ministre izany. Ray masovaly ianao dia efa maka sisiny. Satria na ianao tsy mety amin'le deba, na ianao tsy mety amin'le vahoaka, na inona inona capacité anao eo na mety ary, rehefa tsy mety amin'le harmonisation zay tian'le filoha apetraka, de tsy maintsy mihisaka ianao. Dikan'izany ry zalahy, ry akama, aza milingilingy. Aza milingilingy ianao ve vao 32 taona, 30 taona? Aza mangalatahaka an'izany hoe Tantely Andrianarivo zany. Manam-pahaizana zany, centralien zany. Aza mangalatahaka an'izany atao hoe José Andrianelson zany, polytechnicien zany. Zany hoe efa X zany. Niveau ambony tsy azonareo eritreretina zany. Aza mandala tahaka an'izany atao hoe ivoasina zany. Ry Dona zany. Aza mangala tahaka an'ireny. Fa raha ohatra ianao hoe diplôme anao mbola diplôme 24 heures ery fa manam-pahaizana ianao aloha, d'accord. Kanefa ianao raha miala avy eo tsy recruter akory any amin'ny banque mondiale na any amin'ireny organismes internationaux ireny fa mbola société an'ny karana no maka anao avy eo. Aleo ry zalahy maka maka parcours, za tsy miteny hoe maka expérience, mandeha parcours amin'ireny organismes internationaux ireny mety aloha na miasa amina boîte matanjaka misy kokoa ny stabilité amin'izay. Fa raha hihazakazaka any amin'ny politique nareo de herintaona six mois de vita bonheur. Mais ny olona anie mais ny olona de iny de avy eo vita avy eo de tratra fa hoe nangalatra. Le tonga amin'itsy anie matetika mangalatra de manankarena e. Kanefa aoriana ao tsy ho toléré intsony izany. Dia rehefa tonga ao vao hanenina. Hoe fa inona ity nataoko? Izany ny source ny rotaka gauche à droite rehetra rehetra io satria tambazana an'izany le tanora, tambazana vola, tambazana zao. Fa le tena mijoky an'le revy avy aty adilambato. De mety hiteny ahy nareo hoe ohatran'izany koa ne nitondranareo an'io colonel io e, tena marina, ohatran'izany mihitsy nitondranay azy. Fa ny olana de zao, tokony ho hitantsika, tafiditra tao anatin'ny fahantrana lalina anie ny Malagasy e. Ary efa nitaraina anie ny Malagasy hoe mba aiza nareo tafika e. Efa nitaraina anie ny Malagasy hoe aiza tsika e. Tsy zaka intsony izao e. Nisy anie izany fa adinontsika sady ve? Tena nisy izany. Tsisy izay tsy nitaraina fa hoe ah tena resy tsika e. Mbola tsy nisy ohatran'ity tena resy tsika. Nanaiky resy. Nanao hetsika fotsy tamin'itony lobaka fotsy itony. Efa nisy izany. Niondrika am-panajana, nanaiky resin-dRajoelina. Fa io kosa ary nisy tataka. Eto no azahoana an'ity. Dia iny izy tratra. Izany hoe avy any amin'ny fitakian'ny vahoaka ilay izy. Dia hozy indray ny sasany hoe ko izao ara misy vahoaka mitaky io. Niverenan-dRajoelina. Azafady an! Tsisy hifanaraka aminareo amin'izany mihitsy. Zay le niteneniko teo, zay le niteneniko omaly hoe raha ho zakanareo ve? Tena misaora anareo anandre, tena raha misy olona zany tokony hisaora anareo. Izy dimy lahy ireo nomena ny fitondrana ireo manam-pahendrena. De alao tsika tsy mamaly faty. Tazomina ny vahoaka tsy hanao règlement de compte. Fa raha ny tena marina anie, tsy azonareo eritreretina ny règlement de compte ny eritreretin'ny vahoaka e. Tsy azonareo eritreretina ny règlement de compte ny eritreretin'ny vahoaka. Ka izay no nahatonga anah niteny omaly hoe ho tatinareo ve? Raha mitroatra tampoka ny olona, za tsy miteny hoe olona tia an'i Mickaël Randrianirina, fa ny olona tsy tia an'i Andry Rajoelina. Ny olona nataon'i Rajoelina nahita an'izany atao hoe nahita an'i Jacob. Raha mitroatra tampoka ve ireo olona ireo zakan zakan zakan-kajinareo? Zaka mibetronareo. Zay no ataoko hoe ory zalahy ajanony a. Aza misangisangy ratsy a. Fa tsy ho zakan'ny lesany nareo na io fitondram-panjakana io ary tsy hahasakana raha sanatria ireo olona ireo no tezitra tampoka. Mahasakana io fitondrana io satria Nentiny am-pahendrena le zavatra hoe tsy aleo tsika tsy mamaly faty fa mipetraka tsika. Fa zay manao misangisangy kosa tonga de samborintsika de reny tonga de mihinana ny Tsiafahy reny. Lasa miseho victime manko izy ireny ny tena marina nefa tena za tena miteny anareo fa nisy tokoa ny ketrika. Nisy tokoa ny ketrika hanonganam-panjakana amin'ny alalan'ny fanakorontanana. Raha hidina eny ambal- eny an-dalambe hanao fitakiana, hanao revendication, tsisy fieritreretana hanimba zavatra, tsisy fieritreretana hanongam-panjakana, azo atao. Marche pacifique, manifestation pacifique, revendication légitime. Azo atao. Fa raha ohatra kosa hoe takan'ny ketrika ry zalahy, tsofaina amin'ny poteau, saboter-na ny centrale thermique eny Tsimbazaza, ny distribution an'ny rano, dia amin'izay tezitra ny vahoaka dia romotra ny vahoaka miady amin'ny fanjakana, dia rombahana eny am-panidinana ny fitondrana. Non non. Ny tetika rehetra anie mety daholo rehefa tsy tratra e. Mitehaka ny sporteur rehefa ny mpanara-maso sy ny anona rehefa hoe tsy tratra. Fa rehefa tratra kosa dia matatesa valikitsaka. Rehefa tratra hoe io fa tratra hatramin'ny enregistrement. De aza miteny hoe victime zay na ohatran'izao. Hoe tsisy an'izany. Zay ny amin'iny. Tandremo a, tandremo. Aza misangy ratsy. Fa raha mitroatra tampoka ireo, tsy ho zakan'ny lesany a. Tena mikoza. Reny zao fa misy mi-se désolidariser hoe ohatran'ny mamay be ty fa aloha elana lavitra le fidy a. Ohatran'ny mamay ty fa aloha elana lavitra le fidy satria jereo le ry mihonkonona fotsiny ery. De tsika navelany eto de nefa tsika ohatran'ny tavela eto. Ary hitanareo amizany reny zany fitahana le boy kely hoe mena asy ialahy de nirahana ampanaovina mission. Ary le bandy iny tena nanao le bandy iny an. Tena nanao. Fa misaotra azy namaky batsila anao hoe hifidy ny naniraka anay sy ny karazany. Azony Andriamatoa Marc Ravalomanana atao mihitsy zany no mitory an'i Fidy. Azony Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina mihitsy zany no mifidy mitory an'i Fidy sy sela. Ary azon'ny fitondram-panjakana atao mihitsy koa no misambotra an'ireo olona ireo satria nanakorotam-panjakana. Oui. Nanakorontana firenena. Reo zany mba mi, mila fijerena ihany le hoe ty arovana, ty tsy arovana. Fa rehefa olona ozy izy inga Machiavelli zay ny mamadiky ny ray mandeha. De tadidio fa mahavita mamadiky ny roa, in-telo, in-efatra ao anatin'ny fiainany manontolo. Rehefa ny olona mamadiky ny ray mandeha, tsy atokisana intsony.